Ao anatin'ny fitotsasotra ady amin'ny ity arety mandoza COVID ity izao tontolo izao indrindra fa amin'ilay endriny vaovao antsoina hoe variant ary dia nambarana indray matora koto malala Edmond mpitsabo nentim-paharazana fa miampihetsi-po sy mahalasa lavitra ny eritreritra ity hitranga ity koa dia isan'ireo manataleta nitsangana ny tenany anampy sy hanome tanana hoentina hagnampianan'ny hôpitaly hagnampianan'ny hafatry président dia zao a zay no hoe mila fifandrombahana zany sy tokony anampina ny taletany a izay manana ny fahaizana mikasika ny mifanandrify amin'ity karazana aretina amin'ny ity izay voahamarina amin'ny fitsaboana moderna zay vzay voahamarina eo amin'ny laboratoira ka hita fa mahasitrana sy mahafaka tokoa an'ity karazana aretina ity ny fiasan'igny ao anatin'ny olona ka na dia mifampitakosina azy izy ao anatin'ny olona voan'ny aretina kan positif tsy voan'ny aretina zanytsony anatin'ny dimby folo andro fiarovana ty a sady hitsaboana ny antony nakanisa ho aty zany a no fahafantarako fa efikasy be le zavatra dokotera dia fanafody ary vonanao a tamin'ny maro de toa de tena hitako misy fifana be zay mitsabo marary any amin'ny hôpitaly amaka mpikarakaravaty ivelany zany de efa ka contact zay de efa marean'le hoe mangorangoraka marary ny valahana olotra zany de narean'le fanafody de anakaty de vo tonga taty de anlatsy ny dokotera trangany zavatra manodidina amin'ny fisian'izao aretina covid izao ity hitatsika eto ity mpitsabo nentim-paharazana andriamatora koto malala Edmond no noatony ity tovolahy nanazava ny zava-misy ny anany ity fa inona tokoa ary ny asan'ity fanafody nampiasaina tamin'n'ilay tovolahy teto ity raha ny asan'ity zany zao a raha ny fahitako ny valina analiziny tao anatin'ny laboratoira zay nandalovan'ity fanafody ity de maha afaka iadina amin'ity karazana retina efa mitranga eto ity ty mahaafaka n'ity coronavirus ity ty fanafody ity fampiasana azy zany a ahositra amin'ny orona izy a de ataohatra zao de setona setona agny zany fa ny tafiditra ty anatin'ny poma hanafaka n'la hamono n'lay virus efa tafiditra ao ary hagnasitrana n'lay fery efa ao ary hanafaka n'la zavatra zay tafidifiditra rehetra agny zany a ary hiambina ny virus na microba mety hiditra eto amin'ity vavorona ty mao anatin'ny efatra amroapolo ora zany izy a raha hositra eto amin'ity de ho maty zay virus na ho maty zay microba tafiditra eo amin'io toerana io raha kandro malagasy no resaketo nanao ahoana ny dingana ny lalovana vao tonga amin'izao fahavononana anampy sany metanana amin'ny famongorana ny arety mandoza izao rehefa nray ny antsony prezida aho io ary naheno'ny antsony tamin'nysay dimy avrily roapolo folo arivo de nandinika ary namakafaka ary nijery sy ny haino ka rehefa nohitako ny anton'ny antsony a de hita fa nisy aretina zay mbola tsy fahita hatramin'izay ny aretina atahorana handalo teto madagasikara kanefa moa tafandalo ity zay kehitiny a de nitady an'ireo zava-maniry zay mety afaka hagnasitragnana nio karazana aretina io ny tenako namakafaka tagny a nandritra mbolana maro ary rehefa hitako fa hety amin'ny fieritreretako sy ny fahalalako fotsiny de fatako hoe hety io de zao tsy natokony fahalalako aho a ary tsy natokony fahaizako aho fa kosany fisondrotan'ny teknôlôjia ny fisin'ireo manam-pahaizana maro fikaroana ratsy antifika de zao netiko mba hofitsarainaoka ilay fanafody hitako ilay akora hitako zay nalaina avy amin'ny zava-maniry mba hahitana n'ilay singa miafina ao anatiny na afaka hiadena amin'ity karazana retina ty na tsy ho afaka hiadena amin'ity karazana retina ty de rehefa notsaraina tamina laboratoira anaki telo a de hita fa azo atao ny mampiasa azy a hanohoerana sy hanapotehana ary handevonana ary hanafoanana ity karazana coronavirus variante ty de agny moa zany ny bahoaka zay efa nampiasa de miteny aby fa mety le izy de izay nahatonga hintranga izao zany hoe tokony isy tranga tari aloha aho zany voanandre ny asan'ny président fa mba tsy hanondroan'ny président maso ahy hoe mideradera fotsiny ery amin'ny aina manjeryry le io fa ka raha tsamahombo tsa mahay mamita bahoaka fotsiny de zao a aleoko loha nagnamarina aho a izay vo nitranga
ko ampanitra tena lehibe de zao ny akora aloha zany a raha atao hoe amin'ny fahitako azy tena ampitanteraka hediantsika amin'ny valanaretina sy izay valanaretina ambolako avy a ny zava-maniry eto amin'ny tany sy ny firenentsika fa saingy mila mikolo ny tontolo iainana mila tsy de aripahana izy a fa mila lokoloana sy hajaina tsara izany akora izany fa be dehibe tokoa aloha ny akora eto Madagasikara ary ampitanteraka mihitsy fa saingy ilay fitaovana ny tena tsy ampy agnamiko a ilay vola hoenty miasa agnaminy ny tsiapo za raha mba nisy re mba setipo kely ny fanjakana angamba ka mbo le mba hampiana kely rehefa de to maso an'ny firenena ny olona io ataoko angamba fa tena ampy atsika ary ampiagnampiatsika ny agnyvelany ary ny fagniriako de mba hipitra aveto Madagasikara ny famirapiratana ho an'izao tontolo zao amin'ity fagnasitragnana nyteretina ity zany hoe i prezida mba manao ny tena farahevon'izay tiany hatao amin'ny fitiavany sy ny fagnavotany sy isandratany voninahitra ny Madagasikara izahay mpahalala ny zava-maniry kosa ny mpamezaka zay tokony atao hagnampiny ny prezida mba hoendrika sy voninahitry prezida ary hoendrika sy voninahitry Madagasikara ary hoendrika sy voninahitry malagasy manontolo zay ny fagnampianay a amin'ity fifandrombananyity karazana retina ty maro karazana toy izao ireo fanafody raokandro no foronan'andriamatora koto malala Edmond ahoana aviny amin'izy ireo rehefa ndeha nanotsaraina atao amina laboratoara zany lay raha avy nahitako a de nisy fazy fito le izy de ny fazy voalohany zany a de nomenany agnarako hoe iaho moa zany Edmond de natao zay nahatonga azy hoe EDE zany hoe Edmond voalohany zay zany ny fikaroana hitako voalohany de zao a ny EDE io zany a de hita fa mamono tanteraka sy manapotika tanteraka ny karazana virus maro ny karazana aretina mifindra maro tahaka ny ti aretina faritra isika ity tahaka ny olona manana asma tahaka ny olona manana olaka ao anatin'ny taovam-pisafoanao zany a de afaka an'io ary manala ny fanaintainana ihany koa izy io a no manatsara ny fikoriagna ny ra ary miaro mitazona ny tension ho normal ary mitazona ny diabeta tsy akatra tsy hidina fa tazoman'io fanafody ede io EDE sy EDE 3 de manapy sy mampahery ny globule rouge na selamena ozy ny teny gasy de ny globule blanc na ny sela fotsy ozy ny teny gasy izay voalohany indrindra hery fiarovana ho an'ny olona ary mampakatra ny tahan'ny oksigena koa zany ao amy raha izy de avy eo mbola manala fanaintainana ihany koa ary manapy ny herim-batana rehetrarehetrarehetrarehetra manafaka ny mangosokosoka tahaka ny tsy haiko moa na rimatiso mana inona aloha fa de mangotsokotsoka de afany ny mararary amy vanitaolana reny de afany zay zany ny EDE 3 ny EDE 4 ndray a manafaka bakteria maro izy io ao anatin'ny aretina rehetrarehetrarehetra ary manafaka karazana aretina maro zany izy ao amy diabeta fa zany hoe tsy hoe manao publicité a fa anao mako te hoe te alala an'le hoe inona moa ny asan'io inona ny asan'io de io zany manafaka an'ireo bakteria maro ireo ary manafaka bilary zozy manafaka an'itony apatity be itony manafaka an'ireny olona avy ny didy de amboariny a ho lefo tao anatin'le olona iny am'izay lay anestezia zay nihatra tami'le olona ka miteraka ho fanadonoana miteraka ho amin'ny sainany ao ohatr'izay zany le izy zay de ny EDE 5 a ny EDE 5 indray zany a manapy sy miaro sy mitsabo ny fitaovam-pisefoana zay efa lalovan'ilay aretina ka notrobatrobahany nasiany takaitra zany ohatra hoe nasiany olatra nasiany fivotosana mety hiteraka nana ary reo karazana virus maty agnaty lalandra karazana virus maty ao anatin'ny taovam-pisefoanao mety hiteraka retikafa ndray manokana izy a de ny EDE 4 ndray zany mandeho an'izay zavatra zay ary manatsara ny fananahana rehetra izy a ary mandevona ny vato anatin'ny ray ary mitazona sy mitazona sy ny diabeta ihany koa ny diabeta moa tsy afaka sitranina loatra izy fa
tazomana fotsiny glisemia mba tsy hiakatra na hidina rasendraka misy sakafo manahitra azy. Dia ny edesis indray zany a magnome herin'ny vatana, mahenome herin'ny vatana manontolo izy a ary manome manampy ny fitadidiana ihany koa. Dia malaky mahatonga haingana ny herin'ilay olona zany a rehefa ny olona lovan'ity karazana aretina mafy ity. Tsy ity karazana aretina ity a fa rehefa aretina rehetra izay rehetra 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 izay akory a tsy mifanipaka na mifamonina na mifandaka amin'ny vitany any amin'ny hôpitaly fa maika manafaingana kokoa azy izy a ny fiasan'ny fanafody any amin'ny hôpitaly a rehefa miaraka izy roa tontolo ireo, zany hoe miaraka ny aha, miaraka ny amin'ny hôpitaly a. Dia zao ny tanjona tanjoko sy ny tanjon'ny hôpitaly dia ny hahasalaman'igny olona iny afaka miaraka tanteraka koa tokoa zany, satria zany tokoa ny tena nanaovanay ny fifanarahana lasitra teo agnatrehan'ny fitondram-panjakana malagasy a fa sy ny fitsaboana nentim-paharazana fa hiara hiasa ampiasan'ny fahasalamana eto amin'ny firenena sy iraisam-pirenena ary hifameno, zany hoe tsy azo ampitoviana izahay sy ny hôpitaly fa ampifamenoana. Tsy vita ny fifampijerijerena intsony ny zava-misy hoe andriamatora koto malala Edmond enatra hifanakonana aina vonjena ko aleo hiara-misalaha ary dia izany no hitrangana hoy izy anome anjara briky ho an'ny vahoaka malagasy ary anome tanana araka izay efa antso nataon'ny filoham-pirenena. Misy ary ny hafatra ataon'andriamatora koto malala Edmond. Zao no hafatra ho voalohany indrindra dia zao, malagasy dia olona hendry. Ny malagasy dia manana ny sainany, manana ny fahendreny ary miavaka eto amin'izao tontolo izao. Noho izany ory malagasy havako, aza mamotika ny vitany sasany fa manaova mba hifagnampy amin'ny nefa vitan'ny hafa fa aza faliny manimba sy mamotika fa sitosantsika malagasy zany a fa manohitra ny fahendrenyrazana fahiny. Faharoa, ho anareo mpitondra fanjakany zareo akaika ny olo lefa mba fantatra hoe mba hitambokany amin'ity firenena ity fa aza enjehiny fa tsasagnatria hifamono na sagnatria hifafagnaratsy na sagnatria hifampifahavalo ny zavatra anankiray voatsangana fa hifanampitahaka ny lamba sy akanjo a eto amin'ity firenena ity a ny taleta vita sy ny taleta hita. Noho izany a mba ataoko aso avy aminareo mpanafanjakana, ampio a zay manana ny fahaizany a ka hitambokany a mba hivelatra tsara hifamagnampy an'ireo efa vita. Ary ho an'ireo tsaboana, magnaraha re tompoko ny fepetra rehetra sy ny traitement zay nylazainanao hoe ity atao ohatran'izao, ity atao ohatran'izao a dia araho tsara igny a. Ary ho anareo mbola tsy voa ka hihinana ny hoe hery fiarovana dia araho tsara ihany koa iny. Ireo rehetra vitako ireo anefa dia tsy mifanipaka na mifandratra na mifandaka amin'ireo zay fanafody zay ampiasana agnaloha agny fa fanafody hiaraka hiasa hifameno a mba hahasitragna ny olona anankiraiky. Dia hoy aho hoe ampian'Andriamanitra Madagasikara ary vahoaka salama, vahoaka mandroso ho tonga mitanjona irina hanamboninahitra Prezida. Misaotra tompoko.